Miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompondray amin'izao maraim-baovao zao teneniko ekinao tonga soa maraina ianao hoe tonga soa eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra hoe. Deo tsika mbola noho ivavaka isaotra an'Andriamanitra sy hankasitraka azy fa nomen'Andriamanitra tombonandro tsika, nomen'Andriamanitra fahasoavana, nomen'Andriamanitra fafana manokana. Tsy ny olona rehetra no afaka hoe tsy ny olona rehetra tsy ny olona rehetra no afaka hoe mifo maraina zany, fa misy olona tsy tafafo maraina. Zasy ianao mety misy ny zavatra manahirana, mety misy ny olana, mety misy zavatra be dia be famoafao, fa ataovy misokatra ny ao anatinao hoe velonaina ianao, misy dikany be zay. Amen. Tsy ny olona rehetra koa no mahatsapa ny anaty hoe te hiresaka amin'Andriamanitra sy te hiaino an'Andriamanitra. Andriamanitra mametraka an'izay hetaheta ao anatin'ny fon'ny olona zay, dia ilay olona koa no mireagira manaiky ny angetaheta an'Andriamanitra. Zany rehetra zany dia sarobidy mihoatra noho izay rehetra mety ho ilantsika ny tanan'Andriamanitra, fa ny zavatra rehetra kosa nefa dia vitan'Andriamanitra ho karakaraina. Ao afoana tananao dia isaory Andriamanitra ny fonao manontolo, isaory Andriamanitra ny amin'ny tombonandro, isaory Andriamanitra ny amin'ny fotoana maraina, isaory Andriamanitra ny amin'ny fitondrany. Nisy teny teo nomeny fa izy rery no mitondra anao, mankasitrasy mameza voninahitra azy amin'ny fonao manontolo. Amin'ny fonay iray amin'ny anaran'i Jesosy ny isaory anay ianao amin'izao maraina izao. Maraina vaovao no sokafanao miaraka amin'ny famondraponao, miaraka amin'ny fiantranao sy ny fahatsaranao, misaotra ny amin'ny fanatrehanao, misaotra fa ianao rery tokoa no mitondra anay. Mankasitraka ny amin'ny fomba hitantananao amin'ny fiainan'ny tsirairay avy tonga soa eto amin'ity toerana ity indray androany. Misaotra ny amin'ny tombonandro no velominao vao maraina, nasianao fofinaina teo ambavorinay tsirairay avy, isan'izay misitraka sy mahita ny androany zay avy aminao zany, ary zany no isaorinay sy hankasitrahana anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Mahazo toerana vetivety ary. Alleluia. Andro manokantsika dia hijery lohahevitra anankiray nampitondraina ny lohateny hoe mianatra amin'i Jesosy. Matio toko faha 1:7-20 ka hatramin'ny 9:20 hojerevantsika hoe fantatsika ihany koa nefa io valiny io sekoly-toetra no sekoly napetraka Jesosy. Vakina amina rano tompo, makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa za no hanome anareo fitsaharana. Entony ziokako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavina po dia ahita fitsaharana amin'ny fanahinareo ianareo. Fa mora ny ziokako ary maivana ny entako. Amen. Rehefa manantona an' Jesosy ny olona anankiray dia misy fifanakalozana. Ianao mametraka ny mavesatra eo aminy ary Andriamanitra mamindra ny toetrany ho ao anatinao. Rehefa mivavaka isika dia mametraka an'izay mavesatra sy ny endriky ny fisasarana ho eo amin'Andriamanitra, ary ny pirofo fa nomentsika an'Andriamanitra izay manahirana antsika dia tokony handre fitsaharana isika ao anaty ao aorianany fanakalozantsika an'izay mavesatra ho soloan'Andriamanitra fitsaharana. Rehefa avy mivavaka ianao zany dia ao anatinao ilay fitsaharana, omen'Andriamanitra fitsaharana ianao. Fa Jesosy milaza nefa fa rehefa mamoaka toetra indray ianao, rehefa maneho ny toetra an'Andriamanitra izay nilazainy eto hoe malemy fanahy sady tsy miavina-po, natao enarana, dia raha vao mamoaka toetra ianao, mamoaka ny toetra an'Andriamanitra ianao dia lasa mora mifankahita amin'ilay fitsaharana izay nomena anao. Miara-miasa zany ilay izy ianao manantona dia ianao mamoaka an'ilay toetra an'Andriamanitra mba hifankahita amin'ilay fitsaharana izay nomeny. Ao anatin'ny fifankazaram-bavaka dia mila mandretsika fitsaharana ao anaty vavaka.
zay le voalohany. Avy eo rehefa mamakivaky an'le journée anao mety tsy voatery hoe mivavaka. Le vavaka regny saka tsy hoe le mitokana dia le nao rery sy ny tompo fa mety hoe eny an-dalana eny ampiatrena ny andraikitra sy ny adidy maro samihafa eny a. Dia ny fanehoanao toetra no mahatonga anao mifankahita amin'le fitsarana voarainao tao anatin'ny fametrahano mambavaka vao maraina. Zany hoe vao maraina ianao mivavaka dia renao le fitsarana, mandritry ny andro ianao mamoaka an'le toetra dia voatahiry ny fifankahitanao amin'le fitsarana izay ilainao amin'ny fiatrehanao ny zavatra rehetra. Amen. Eo tsika no hijery ny amin'ny zavatra nasain'i Jesosy ny anarana aminy. Hoy ny tompo hoe malemy fanahy sady tsy miavina am-po. Ny tsy miavina am-po ihany koa dia voalaza amin'ny diketeny fototra hoe manetry tena am-po. Malemy fanahy manetry tena. Raha anao fampitahana tsotsotrotsika amin'ity anio ity mba azahoantsika hoe ohatry ny ahoana ny fahafahana mamoaka an'ireo karazana toetra sy toe-panahy ireo ao anatin'ny fiarahana amin'Andriamanitra sy ahafahana maneho ny fisian'Andriamanitra ao anatinao eo amin'ny manodidina anao. Azadino fa ny hamantaran'ny olona fa misy Andriamanitra ao anatinao dia misy ny toetra n'Andriamanitra azon'ny olona tarafina rehefa mifanerasera aminao. Ny toerana voalohany anaporofona fa misy Andriamanitra ianao dia ao an-tokantranonao. Satria ao an-tokantranonao no mifamaofao sy mifanerasera aminao isan'andro ary ao no tena mahita ny tena ianao. Tsy aty amin'ny fikambana sy ny fotoam-panompona fa ao an-trano. Ny victoire zany dia zao, rehefa avy mamonjy fotoana ianao, rehefa avy mivavaka ianao, rehefa avy manompo ianao dia tokony ho ren'ny ankohonanao hoe mahafinaritra be ianao. Fa tsy hoe kizity ny asa avy any dia mikitakita ny ao an-trano satria avy nanao asan'Andriamanitra. Lasa tsy marina le izy satria lasa maizakazaka tsika hanao ny asa fa tsy manome fahafahana isehon'le fisian'Andriamanitra aman-toetra ao anatintsika. Zay mahatonga Jesosy niteny hoe mianara amiko izy izy fa mila maneho sy miaintsika fanetretena sy fahalemem-panahy amin'ny fotoana rehetra. Amen. Ny olona malemy fanahy dia olona tsy tia miady fa olona mora mametraka ny adiny eo amin'Andriamanitra. Timoty 2:4 minaran'i Jesosy. Fa tsy mety raha miady ny mpanompo ny tompo fa ho malemy fanahy amin'ny olona rehetra, mahay mampianatra, mahalefitra. Zay mahatonga ny Mosesy lojika be tamin'ny Mosesy ny amin'ny Exodosy 4:4. Rehefa paheriny zanak'Israely izy dia zao no teneniny hoe ianareo angina ozy izy fa Jehovah iady ho anareo. Amen. Rehefa manaiky tsika hametraka ny aditsika ho adin'Andriamanitra dia manomboka miamseho ny fahalemem-panahy ao anatinao tsy te hiady ho an'ny tenanao. Raha vao isika no mijoro hiady ho atsika dia lasa tsy mijoro Andriamanitra miady ho atsika. Ohatry ny ahoana le hoe miraisinao ny ady. Miady saina ianao anao, zay zao dia efa ady. Miady hevitra ianao ny amin'ny hoavinao, zay zao dia efa ady. Miady tombony ianao ho anao, zay zao dia efa miady. Raha mijerytsika ireo olona niaraka tamin'Andriamanitra rehetra dia nampianarin'Andriamanitra tsy ady ho an'ny tenany fa nampianarin'Andriamanitra metraka ny adiny ho tonga adin'Andriamanitra. Amin'izay fotoana izay na andevozina 40 taona arany, Andriamanitra mahalala an'izay valipity tokony homena ara-potoana fa tsy ireo olona ireo no asainy mitaky na mitokona. Méthode diso ny mitaky sy mitokona fa méthode mety mivavaka mametraka an'le ady ho adin'Andriamanitra dia avelao izy hidina amin'ny fitsarana mahitsy sy marina mahafantatra ny fotoana mahamety hamalinanao fa tsy ianao no manery ara-potoana mametraka toy ny tsy hain'Andriamanitra le manjoanao. Zany natin'le ao anatin'ny tsy hoe formation fahalemem-panahy fa mianatra tsika mifankahita amin'izay toetran'Andriamanitra ao anaty izay tsy mora miady ho an'ny tena. Zay mahatonga antsika tsy havelan'Andriamanitra manamary
tena satria raha vao manamarina ny tenanao ianao dia efa ianao zany miady ho anao nefa Jesosy mijoro ho mpisolo vavanao manamarina anao eo anatrehan'iray any an-danitra ary ny fanamasina ny manamarina anao ao anatinao indray a rehefa tonga ianao ka mibebaka ka mifona amin'Andriamanitra. Marina aloha fa Andriamanitra tsy hoe manamarina anao satria manoty ianao, tsy izay. Fa Andriamanitra manamarina anao satria miverina ianao dia hitan'Andriamanitra ny finiavana tsara ao am-ponao a te handroso a ho amin'ny fahataterahana. Amen na? Ny olona malemy fanahy zany dia tsy miady ho an'ny tenany. Zay mahatonga ny olona malemy fanahy mitoko be amin'Andriamanitra miady ho azy. Ny olona malemy fanahy dia mahafantatra tsara fa na hoela na hoaingana rehefa voatahiry ny fametrahana an'ilay ady ho an'Andriamanitra tsy maintsy midin'Andriamanitra mijoro ho mpiady mampandresy an'ilay olona. Anisan'ny problema anatin'ny rehefa mametraka ny ady amin'Andriamanitra dia ny faharetana. Misy fotoana ilay olona mametraka an'ilay ady afaka 2 volana avy eo dia miteny tsy niady ho Andriamanitra fa aleo alaiko indray. Raha zay ianao mianatra faharetana fa rehefa napetraka indray mandeha io a tsy ny fotoana anao heverinao fatara ny pirofo fatara ilay izy. Manana fotoana mahamety Andriamanitra malina ary ny fotoana tsara indrindra dia ny fotoanan'Andriamanitra mifanandrify amin'ny fetezan'ny toetra tsara ao anatinao. Raha maika Andriamanitra dia tsy maintsy mandondolo izy eo amin'ny toetranao. Raha vao hita fa mety ny toetranao dia afaingan'Andriamanitra mifanandrify amin'ilay fetezan'ny toetranao ny zavatra rehetra. Raha hitan'Andriamanitra fa mbola tsy vonona ny toetranao dia ataon'Andriamanitra miandry fotoana manaraka indray ny hamalina ianao mifanaraka amin'ilay fitahiam-panahy-kevitra hiova. Zao zany. Afaka hiasa androany Andriamanitra raha mandray fanapahan-kevitra hiova androany ianao. Fa zao ihany koa afaka mois de décembre izy vao miasa. Raha renao any anatinao any hoe za tena any amin'ny décembre mihitsy zao vitako zany dia any amin'izay décembre zay vao iseho mifanaraka amin'izay karazam-piovana ekenao zay Andriamanitra. Ny mampaela sy ny mampahainga anazy zany dia ny fanapahan-kevitra hiova avy ao anaty a resy lahatra na henao an'Andriamanitra ny teny fa tia ilay karazana toetra tiany hiainantsika. Ny olona malemy fanahy dia tsy miady ho an'ny tenany ary ny olona manetry tena kosa dia olona resin'Andriamanitra. Hitantsika ve ilay izy? Ohatran'ny hoe mitovitovy ilay izy fa misy mahasamihafa azy mahafinaritra be a tokony hitondra fitsarana ao anatinao mba hahafahanao mahay miaina miaraka amin'Andriamanitra. Rehefa asehonao fahalemem-panahy dia omenao an'Andriamanitra ny adinao. Rehefa omenao ny fanetretena dia enao mihitsy ny resin'Andriamanitra eo amin'ny ady mampifanandrina anao sy ny sitrapon'Andriamanitra. Tandremo sao dia mody alefanao any amin'Andriamanitra indray ny adinao amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Hoe Andriamanitra raha sitraka ao mandresy an'ity dia ataovy miposaka avy any anany na masoandro. Efa nomeny ny fampatanjahana ny safidinao. Efa nomeny ny vision mampahitanao fa raha manoty ianao dia maty. Ampahafantarina ianao fa mikika be ny olona vereny amin'ny elo efa ampahafantarina anie zany. Dia ny iriny mba handray safidy tsara ianao a tsy hanaonao foana, tsy hanao adaladala satria efa omeny sy asehony avokoa ny zavatra rehetra. Ohatran'izy zao zany hoe resin'Andriamanitra zany. Jakoba mitolona niady papapapa fa nefa rany resin'Andriamanitra ary nanaiko resin'Andriamanitra. Le hoe resin'Andriamanitra zany a dia manetry teny ianao mametraka ny sitrapon'Andriamanitra mandresy ny sitraponao. Le malemy fanahy tsy miady ho anao ianao fa Andriamanitra ny miady ho anao. Inona le ady? Le ady resahanao amin'ny fahalemem-panahy tsy ianao miady amin'ny fakam-panahy fa ianao mety hoe miatrika zavatra eo amin'ny fiainana. Fa ianao miady amin'ny tenanao iny a ianao mila mametraka ny faharesenao manoloana an'Andriamanitra. Mila avelanao Andriamanitra mandresy ianao amin'ny sitrapony zany hoe resy ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Vao miteny sitrapon'Andriamanitra hoe dia tonga dia ianao manao olema. Azontsika ve zay? Mino fa mihamandroso tsikelikely tsika tsiraray avy ao anatin'ny pratikan'ilay hoe malemy fanahy sy manetry tena araka ilay niteneniny Jesosy. Jesosy a rehefa niseho tamin'ny fahalemem-panahy dia nanaiky izy a hanao zavatra tsy tiany. Zany anatin'ny fahalemem-panahy manaiky hanao zavatra tsy tiana. Fantany a fa nikapoaka osotrony ao tao Getsemane dia tsy noho ny aminy fa noho ny aminao. Ary fantany tsara fa raha osotrony io kapoaka amin'ny fahotany zao tontolo zao io dia tsy maintsy
ho tafasaraka amin'rainy izy satria Andriamanitra dia tsy tia ota omaly anio ary mandrakizay. Ataovatra mahitsy tsaratsika hoe fantatra Jesosy zany fa ho mafimafy ny manjo azy ao aorian'ny fisotroana an'ilay kapoaka, kanefa nomeny ny fanoharana momba ny fahalemem-panahy na tsy tiany aza dia nekeny nonony amin'Andriamanitra. Rehefa nanipy an'ilay tehany Mosesy ka mivadika menarana dia nandosotro Mosesy, zany hoe tsy tiany zany le menarana. Ny zavatra nampanaovin'Andriamanitra azy zay nahitana fa tao le fahalemem-panahy, hozy Andriamanitra hoe raiso le tsy tianao. Ka ny fomba fiatrehana ny zavatra tsy tiana zany dia tokony ho fotoana famoahana fahalemem-panahy efa vonona ao anatinao. Amen. Ny fanetretenina seho an' Jesosy dia efa hatramin'ny voalohany satria tompo izy tao an-danitra nidina ho tonga mpanompo eto ambonin'ny tany. Zay mahatonga azy nilaza hoe ny zanak'olona ozy izy tsy tonga ho tompoina fa tonga mba hanompo. Nisy taony Jesosy naseny nandeha naloha ny mpianatra dia izy nandrava ny vahoaka. Zany hoe izy zany namarana fivoriana sy nampirina ny zavatra rehetra. Nisy taona koa izy eo amin'ny jaona 11 nampipetraka ny mpianana dia nanasa ny tongotro ny mpianana ho fanehoana hita maso fa tonga izy hanompo na dia tompo ara n'izy. Amen. Andriamanitra tonga olombelona, zany mbo natao fanetretena daholo. Andriamanitra tonga olombelona nanaiky handalo faharerahana, anohanana, nanaiky ho voafetra ara-toerana, na izy eny ambony sambo na izy eny tendrombohitra, fa tamin'ny Jesosy tonga olombelona nanaiky ho feheziny lalàna ara-boajanahary izy. Fanetretena zany. Nanaiky izy ho feheziny fotoana hoe eto izy zao dia raha teo any entre Betania sy Jerosalema misy 5 kilometра. Namatarako an'izay namaky baiboly ny zanakay dia 5 kilomètres de Betania à Jérusalem. Dia fampijery zay vady 5 kilomètres mandeha tongotra zany, lavalava. Dia manetry teny izy miala eo aby Jerosalema ho any Betania dia 5 kilomètres à pied. Dia ny hira ny mpianatra saizy. Azonareo ve? Nefa vitany ny manjavinao Jerosalema dia mipotra ao Betania. Tsy reraka ary tsy tsemboka be ohatra anazy ao. Fa nanetry teny izy. Dia misy taona vita ny fivoriana dia miteny ampianatra izy nonareta. Nefa izy tompony zavatra rehetra afaka ampipotra ny zavatra rehetra ara-potoana, fa nanetry teny izy tonga olona hoe misy zavatra azo hanina angareto ao. Zay nge le fanetreteny tompony zavatra rehetra fa mody mangataka. Misy zavatra hoe hainao ane fa asain'Andriamanitra iangavianao mpiara-manompo aminao ilay izy, hitarafana sy handanjana ny fanetretenanao, satria nataon'Andriamanitra ho momba ny tena samihafa isika aneo ny fahafenoany tena iray ao amin'ny Kristy. Ny fanetretena enao mila ny hafa ary ny hafa mila anao. Azo hitehaka mafy tsara ho an'ny tompo moa. Ny fanetretena zany eo amin'ny fiainatokantrano dia zao: ny lehilahy miankina sy mila amin'ny vehivavy, miankina amin'ny vehivavy sy mila ny fisian'ilay vehivavy. Dia takizay koa ilay vehivavy na renim-pianakaviana miankina amin'ny raim-pianakaviana sy mila ny fisian'ilay raim-pianakaviana. Teniteny foana ilay tsy mila anao teniteny foana zany. Krizina fanetreteny zany. Krizina fanetreteny zany satria rehefa tena zohina avy eo tsy mahavita akory avy eo fa tsy maintsy alamina ny toetra rà. Tsy maintsy miakatra eny ambony latabatra dia alamina ny disadisa. Azontsika ve? Ampianarin'Andriamanitsika anetry tena. Tena akaikinao mianatra manetry tena hoe. Mianatra malemy fanahy hoe. Ny anatin'ny fanetretena ihany koa dia misy taona misy olona manazava aminao zavatra anankiray ohatra, dia ilay izy zavatra efa azonao, anananao expertise, ianao mahay indrindra an'ilay izy, fa mangina ianao tony tsy mahay, midina toy ny mianatra dia manaiky fa marina le telen'ilay olona dia tsy fantatra ilay olona hatramin'ny farany mihitsy hoe ianao pro an'ilay izy. Zany koa mbola manetry teny zany. Fa tsy hoe miteny ilay olona to dia hiteny amin'ny masony eo to dia manambany be mihitsy ny hoe zany ve mba hainao, tsy manetry tena indray zay. Tsy haiko azontsika ve zany? Ohatra misy olona tonga avy any
de miresaka nytaotao fortuna izy fandeha tony caméra tony de tatao fortuna ay de ahoana de rehefa piany ty de makatso zany andray tena hafa kely tokoa zany hitanareo misy fotoan'Andriamanitra mampandalo anao an'izany lalan'izany mba hampianarana anao hoe ianao ne tsy voatery hiteny hoe hainao daholo ny zavatra rehetra rehefa mampaherin'ny tenanao ianao no miteny hoe mahay ny zavatra rehetra ao amin'ny Kristy fa tsy rehefa manoloana ny olona anao miteny hoe mahay ny zavatra rehetra ao amin'ny Kristy ka tsy mila anao amin'ny Kristy avy eo le olona hitantara sao de manzay no midélivrer anazy eo aloha de tsy hoe zay olona tonga aminao ndray koa de olona mila délivrer ty zany de mila enona aza raisina tendrony le izy fa misy olona eo amin'ny fiainonao azy izy no mandray zavatra avy amin'Andriamanitra fa ny important be ianao mahavita mangina tsy mampiseho an'le olona akory fa zavatra faran'izay hainao le zavatra resahany fa mba manaja azy ianao satria mitantara aminao izy mizara aminao izy de mandray foana ianao ny ambavan'olo kafa izy mahafantatra ve hoe le olona resaka tamin'iny ka enjana be amresaka ohatr'izao hoe de le olona zay hoe ay ve izy ary ny hainao na ohatrany tsy mahay ninina mihitsika na netry teny ianao zay tena akaikinao misy zavatra be deabe ao anatin'io resaka io hoe aza taitra hoe maneke ho tarihan'Andriamanitra fotsiny hoe fa mampety be anao zany hoe Jesosy zao rehefa tonga avy misy olona tonga de tsy tonga de miseho izy hoe hainy daholo ny zavatra rehetra fa zay manontany valiny zay mangetaheta azavainy azotsika ve Mosesy ty leva anisan'ny resantsika omaly fa toy izy tsika kely androany Mosesy tamin'ny fahaleovam-panahy joro ny teny tamin'Andriamanitra ozy izy hoe vita foana le mambabo ny Kanana fa aleonay miaraka amin'ny fanatrehan'Andriamanitra naiza naiza misy ianao de any amin'izay misy ianao ny tianay isy anay tsiditra ny tany Kanana rery zany zahay zay ny fahaleovam-panahy aleonay efitra tsy misy ninninina tsy misy confort tsy mateonina fa miaraka aminay eo ianao toy izay Kanana mateonina fa tsy any ianao fahaleovam-panahy zany ny olona malemy fanahy zany manaiky ny fitondran'Andriamanitra na de any amin'izay tsy tiany azy kanefa eo Andriamanitra tena akaikinao mety ho zavatra tsy tianao le izy hoe fa eo Andriamanitra hoe zay am'izay ny mahadelika be an'le hoe nandreny fanamasina ny tena hoe tia ny tokony atao nefa le izy zavatra tianao atao andana aloha zaho toetra tsara fa sao de anao ihany no miteny aminao sanatria tsy hoe manozongozona ny fifandraisanao manokana amin'ny tompo fa manazava aminao hoe toainy fa anisan'ny fanao ny tompo de mitarika anao manao zavatra tsy tianao fa tsy hoe mivalide zavatra efa tena mipassionné anao be hatramin'ny mbola kely ohatran'ny zavatra hitako aloha de zavatra ohatry mifanipaka foana satria te ahita Andriamanitra hoe manaiky sa tsy manaiky ianao fa raha vao manaiky ianao voavonjy vetivety mianara amiko fa za malemy fanahy tsy miavonam-po raha te handray famonjena ianao de mila manetry tena tompo vonjeo ary raha te ho voavonjy hatramin'ny farany ianao de mila malemy fanahy rehefa avy eo aza mbola miala aloha de maika be aza mbola miala aloha dikan'izay fanomboan'ny famonjena fanetretena ny famaranana ny famonjena fahaleovam-panahy attention ka matoa reo omen'Andriamanitra zany samy ilainy reo zay mahatonga ny famonjena tsy afaka atsipa eny an-tanan'izay tsy mila na eny atsofon'izay tsy miraharaha zaraina ny teny mivavaka mba handray zay tokony ho ila tsy mahatsy misy mpanota miova ao zay tsy miova androany entina mbavaka hampaharetana mba isa miova rapitso ary raha mety tsy anao no mitory olo io rapitso tsy mampanina koa fa zava-dehibe miaona any an-danitra ndray androany fa tsy maintsy tsy hoe terena hoe tsy maintsy zady olo mambabo ny Tananarivo ray manontolo manetretena efa tsy vitanao rery Tananarivo ray manontolo fokotaninareo fotsiny de efa tsy vita 192 fokotanitsika eto ny anankiray an'izay fotsiny de efa tsy laninao zao arany trano 20 manodidina anao fotsiny de zao nefa aza feran'Andriamanitra hoe tsy maintsy amin'ny alalanao no amonjena azy ary aza feran'Andriamanitra hoe tsy afaka monjy ny hafa koa Andriamanitra amin'ny alalanao velao izy hitarika fotsiny ny programan'Andriamanitra tsy kantitao
fa précision misy olona anankiray zay tena tian'Andriamanitra hovonjena amin'ny alalanao ianao misisika hitory amin'ity babay sy lovo ohatra olona be deaibe ity le anankiray nefa tsy fantohanao zay mahatonga antsika mila mivavaka tsara mangataka amin'ny fitarihan'Andriamanitra mba ho zay olona mifanena amintsika dia mifanena amin'ny Jesosy ao anatintsika amin'ny alalan'ny fitarafan'le olona miaina anao sy mijery anao ary manao ankety momba ny fiainanao. Azo afanao ankety, mila atao ankety ka. Zay ny proof fa tena ao aminao tokoa Jesosy. Hozy izy Mosesy amin'ny Exodus 33:15 narany tompo raha tsy handeha mitavanao aza mitondra na hiakatra hiala ty. Mosesy tamin'ny fahalemem-panahy no teny tamin'Andriamanitra fa aleonay tsy makany raha tsy hany ianao fa aleonay eto satria eto ianao. Amen. Jesosy Kaleba indrindra no fanetretena. Ty le fanetretena tao amin'izy mirahalahy, tao anatin'izy mirahalahy le nirahana ny safitany sy tarika taty aoriana. Hozy izy izy teo aza matahotra ny tompon-tany anao atsika ireo fiarovana efa niala taminy ary Jehovah momba atsika tonga dia napetrany ny fiankinantsika amin'ny fomba an'Andriamanitra ny idirantsika any. Azonareo amin'izay ve le izy dia izao Mosesy nale mifanahy mety tsy voatery nanale fanetretena ohatran'le resantsika teo. Ry Jesosy Kaleba indray naneritena fa tsy voatery nanale fahalemem-panahy fa tao amin'ny Jesosy l'izy ny complet. Zay mahatonga Jesosy manome an'le modèle faratapony sy faratsara indrindra hoe izy ny malemy fanahy sy manetry tena tokony ho tahafinao eo amin'ny androm-piainanao. Zany hoe tokony mandresy lahatra anao ny fahamarinan'le teny tonga mamangy fa raha tianao Andriamanitra hiaraka aminao sy ombanao hanotrona anao ho eo amin'ny fiainanao dia manana fahatsapana te hiaraka amin'Andriamanitra sy miankina amin'Andriamanitra. Raha soary ohatrotr' zao le izy vetivety Matthieu 7:20 zay antsika eo amin'ny fiainan'ny Petera vedetika ireo zavatra anankiroa reo. Matthieu 7:20 nandeha teny ambony rano Jesosy anaty tafiotra. Mpianatra matahotra tafiotra. Jesosy mipotra avy anaty tafiotra. Zany hoe ao amin'le zavatra atahoranao mihitsy Jesosy no mipotra. Fa tsy hoe mipotra avy tao ambadika aza mifantoka any amin'le tafiotra fa ty aminah mifantoka fa ty aminah milamina ny ranomasina. Eny tsara ane ohatra misy mijerijero avereny kely fa tsy azoko mihitsy le azo averina. Raha nisy tafiotra teo aloha natahotra an'le tafiotra teo aloha nanakana ny diany zareo mpianatra dia Jesosy tsy hoe nipotra tao aoriana satria tao aoriana tsisy tafiotra. Azotsika ve? Tsy niteny Jesosy hoe aza mijery le tafiotra fa za jerena ty ambady aty fa ty aminah tsisy tafiotra. Tena akaikinao ny tafiotra hoe mety isy foana hoe fa Jesosy hoe afaka iseho amin'ny fiainanao hoe ao anatin'le tafiotra. Io le tafiotra mampatahotra dia Jesosy nipotra avy tao anatin'le tafiotra mampatahotra. Io ny aizina Genesis 1:2 dia le mazava nataon'Andriamanitra mipotra avy tao anatin'le aizina tao ihany amin'ny andininy 7. Ao anatin'io manahirana io Andriamanitra iseho amin'ny fiainanao. Fa tsy tian'Andriamanitra ny hoe hibanjina sy hifantoka an'le manahirana fa tian'Andriamanitra ny hoe ho anantena an'Andriamanitra eo amin'io manahirana anao eo. Potra Jesosy avy any. Ny fipotrahan' Jesosy ihany koa dia mbola niteraka tahotra tao am-pon'ny mpianatra. Ohatrany hoe efa sady tafiotra be mbola misy matotokoa miainga avy any. Dia Jesosy ny tena aza matahotra izy fa tsy matotozy izy fa za ihany ty. Définition malemy fanahy le miaraka aminao mihitsy. Zafady asiko amin'ny teny Englizy kely ho an'ny havatsika ny the meek wants to be with God. Ny olona malemy fanahy dia te hiaraka amin'Andriamanitra. Nanana fahalemem-panahy Petera teto. Hozy izy raha eny ambony rano ianao aleka eny ambony rano toy izay ato anaty sambo nefa tsy ato ianao. Tena akaikinao zay indray le izy hoe
vao nytenan'izay Petera, Matthieu 14:28 ny anaran'i Jesosy. Matthieu 7:20 ary Petera namaly an'i Jesosy ka nanao hoe tompoko, raha ianao ihany io te asevy manantona anao eny ambony rano fa tsy zakako mihitsy le zary reto ambony sambo, fa raha eny ambony rano ianao dia andray zany ny rendez-vous antsika. Avy reny hoe malemy fanahy te hiaraka amin'Andriamanitra. Fiaonan'i Jesosy Petera voalohany, maina be ny tsena ny alina. Ohatra misy fotoana ny tsenantsika maina be ndray alina. Tonga maraina miaona amin'i Jesosy, dia asain'i Jesosy ampiasaina amin'ny fitoriana teny aloha le sambo. Zany hoe ny an'Andriamanitra foana aloha. Vita ny toriteny, mitodika tany Petera. Izy Petera amin'io raha adinona ho ina ny toriko teo, tsisy tadidina Petera akory. Satria Petera mbola niady saina be fa maina ny tsena. Tsy vitan'izay fa niary torobe, bongo maso. Sady tsy ampy toromaso ny tsisy vola no asaina terena hieny toriteny. Hozy Jesosy mandrosoany amin'ny lalina alatsao ny arato. Vao natsipy ny arato, vokatra tsy aizakaina ampy nameno sambo roa no navoaka ny Petera avy tao anatin'ny arato. Malemy fanahy. Teo amin'ilay toerana nisy an'i Petera feno trondro. Fa rehefa nijeren'i Jesosy izy tery amin'ny ilan'ny sambo, dia aleon'ny Petera indray niala teo amin'ilay feno trondro nakeny amin'ilay ilan'ny sambo tsisy trondro fa teo Jesosy. Tena kekinao zay indray le malemy fanahy hoe. Hitanareo zay mahatonga an'Andriamanitra mety be amin'ny karazan'olona manana an'izay attitude sy comportement sy caractère zay, satria tsy atahorana ho very ianao. Fa manana tsy atahorana ho very ianao satria ianao sokondia. Vao miteny ny tompo ohatrany hivoaka dia iko ianao teo dia manaraka ny ravindamba, ny songotra viavindambatra le zazakely le waiza indray ade. Vao hivoaka hanondraka vonikazako dia zay fahalemem-panahy zany. Ok ianao ho any amin'izay misy an'Andriamanitra. Zay no mahatonga anao vao mahita ny programa an'Andriamanitra dia efa mailiny ao anatinao andeha any amin'izay programa hitondran'Andriamanitra. Afaka mbola toiziko. Jaona 1:20 nanarato indray ry zalahy dia tsy nahazo. Efa nitsangana tamaty amin'iny Jesosy, efa mipotra, efa niseho tamin'ny mpianatra indroa. Verin-dalana ihany nefa ny mpianatra. Teo ampangalana trondro teo ampangalana trondro tsy azo nantany Jesosy. Anisan'ny teny verset clé atsika ireny, manandoaka avy ianareo. Tena majo tsy nahazo mihitsy hatramin'ny alina. Alatseo amin'ny sisiny akavana sisiny arato. Dia ohatry nanomboka efa nitily tamin'ny mpianatra hoe ohatry ny teny ohatry ny efa re zany. Vao natsipy to dia niakatra mivokatra. Teo ambony sambo feno trondro. Teny amoron-dranomasina fasika fa misy Jesosy. Fa ny réaction Petera navelany teo ny sambo, ny trondro, ny mpianatra, ny rehetra hatramin'ny akanjo navelany teo daholo. Lasa izy to dia niroboka indray nandeha nilomano. Sao zany. Raha ranony eo afaka mandeha ambony rano izy rehefa ho any amin'i Jesosy. Raha ranony eo afaka mandeha milomano izy rehefa mandeha ho any amin'i Jesosy. Raha ohatra ka vato mamay be ny rehatra teo tena mitsotranao marina fa nandehana Petera tongotra iny satria te ho any amin'i Jesosy izy. Any amin'izay misy an'i Jesosy zany. Dia nandeha tamin'ny foany Petera. Zay zao le hoe fahalemem-panahy. Aiza ho aiza anaty le Matthieu 14 le fanetretena. Amin'ny 10:30. Ara nahita ny rivotro Petera dia natahotra. Vao niletika. Tsy niteny izy hoe hory zalahy hanipazy tady. Na hoe hanipazy boe. Mbola tsisy koa tamin'izany. Fa ny réaction aingenandrira tao anatiny tonga dia niankina tamin'i Jesosy izy. Fanetretena. Tompo! Tonga dia le tanany le mipotra amin'ny logo an'i Jesosy no ilainao iny. Vonjeo Petera nafantatra fa raha tsy eo Jesosy tsy tafavoaka izy. Ny olona manetry tena dia ny olona mahatsapa fahosana, faiblesse, faible mila an'Andriamanitra hiaraka aminy. Ary Jesosy no natsony teto voadobo izy. Voadobo tonga dia Jesosy no natsony. Miara-miasa zany le toetra anankiroa, na alenao malemy fanahy te hiaraka amin'Andriamanitra,
na lenao mety mila vonjy tampoka eny atsefatsefany to dia miantso azy fanetre tena. Tena kaikinao a mianatra miainan'ireo hoe a araka le nytenenin' Jesosy hoe amin'ny fomba fiteny ihany koa dia misy mahasamihafa ny fahalemem-panahy sy ny fanetreteny. Ny olona malemy fanahy dia miteny teny malefaka, manao teny mamy na teny mahafinaritra. Genesis 51:21 naran'i Jesosy, ko ankehitriny aza matahotra nareo ho Josefa tamin'ny zokony, za melona anareo sy ny zanakareo madinika, dia nampionina azy sy nanao teny malefaka nahafinaritra azy izy, nampionina azy, nampahery azy. Robena, inona ny tianao? Dia niteny teo Robena, ny azo ao mba tiako any, ao vavidiko. Tonga avy andray sy mehoana, sahako. Eritreretao le zoko be le namitaka sy le tonga ohatran'ny zaza. Miverina ny fahazazana rehefa tanteraka ny fibebahana. Tsisy mahamenatra hoe ianao nanipy fa satria efa nisokatra ny fony Josefa. Ary Josefa koa tamin'izany efa laibany. Efa tany aminy zavatra rehetra. Fa nahavariana tsy nitazominao azy le izy. Fa nijereny ny zokony, inona mahory ianao? Sa zao tsy manana body, ividianako body 5 ianao. Sa enina? Dia ny Baiboly no teny ary dia nionina ry zareo. Misy zavatra hoe mampionina anao. Tsy mitovy amin'ilay mampionina ny eo akaikinao fa aza mifampijerijery. Vitan'Andriamanitra izany. Tamin'ny fahalemem-panahy nampaherezan'i Josefa ny rahalahiny rehetra. Misy firy ny rahalahiny? Izay mahafantatra anisan'ny rahalahin'ny tompony voavonjy dia ahoana? Rahalahin'i Josefa zavany misy 12. Satria 12 mirahalahy zareo, anabavy anankiray. Vitany nampionina an'izy rehetra ireo, izy amin'io ny victime, izy amin'io nailika, izy amin'io nezahana ny vonoana. Fa mivaly faty nomeny ny fanandrify amin'izay, valy fatin'Andriamanitra amina fanaovana soa andresena ny ratsy. Nanao teny mamy, teny malefaka. Ny olona manetra tena dia manao Kolosiana 4:9 ny zavatra ataony. Naran'i Jesosy, aoka ny fiteninareo ho amin'ny fahasoavana mandrakariva, mamy sira mba ho fantatrareo izay tokony havalinareo ny olona rehetra. Io le mamy sira io a teny mampandroso. Efesiana 4:7-20. Raha sy ao ambany kely eo ihany. Naran'i Jesosy a ozy izy ny teny ato a aoka tsy aloky ny vavanareo ozy izy ny teny maloto fa zay tsara ho fampandrosoana arak'izay tokony hanaovana mba azahoany miaino fahasoavana. Ianao zany rehefa miteny amin'ny fanetretena dia miteny fahasoavana mampandroso an'ilay olona. Le anankiray teo a mampionina, misolagea, manasitrana, mireconforter. Fa amin'ny fanetretena indray ianao a tonga dia renao mihitsy le olona hoe afaka ny androso miala eo amin'ny dingana misy azy io a, dia misy ilay dingana tsaratsara kokoa afaka iainany a sy isy azy. Ao an-trano mila mianatra manao an'izany, mba mianatra manao teny malefaka, mba mianatra manao teny mampandroso. Any am-piara-miasa, mety any am-pianarana, ato amin'ny asa fanompoana, amin'ny zavatra rehetra, mianatra maneho sy mamoaka ny fahalemem-panahy eo amin'izay olona tokony hitenenana an'izany a ara-potoana. Amen. Iverina amintsika fahatsapana teo a. Ny olona malemy fanahy dia mahatsapa tena ho irery sy banga raha vao tsy eo Andriamanitra. Izay mahatonga azy tonga dia mitady an'Andriamanitra sy te hiaraka amin'ny fanatrehan'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Ny olona manetra tena indray dia mahatsapa tena fa osa faible sy kely indrindra tena mila miankina tanteraka amin'Andriamanitra satria tsy mahavita tena ary tsy mahavita an'ilay zavatra rehetrarehetra novitaina ny herin'ny tenany sy ny herin'ny sainy ary ny herin'ny manokana. Ny olona manetra tena zany dépendant de Dieu. Ny olona malemy fanahy tena hoe te hiaraka foana amin'Andriamanitra, zany hoe tsy te ho tafasaraka amin'Andriamanitra. Ny fahalemem-panahy dia ahatonga anao ho tsara fifandraisana amin'ny herin'Andriamanitra. Korintiana 2:7 zao nolazain'Andriamanitra, zao nolazain'i Jesosy tamin'ny Paoly, ny heriko tanterahana amin'ny fahalemena.
Anisan'ny dika tena kiray afaka nazavana anio keo dia hoe ny heriko dia tanterahana amin'ny fahalemem-panahy. Raha vao malemy fanahy ianao dia misetrasetra be le hery. Tadidinareo le hoe ny olona malemy fanahy miady ho an'iza moa? Tsy miady ho an'ny tenany, fa miantso an'Andriamanitra mba hiady ho azy. Ny dikan'izay ny olona malemy fanahy zany a mametraka an'Andriamanitra ho miady ho azy a, ary eo amin'le fahatsapany an'le raha vao ianao zany ny malemy fanahy dia tonga dia matanjaka be fisehoan'ny herin'Andriamanitra. Ny fil mahazaka ny haute tension amin'ny herin'Andriamanitra dia fil souple malemy fanahy. Tena akaikinao arakaraky ny alefahanao hoe a no hisetrasetran'ny herin'Andriamanitra hoe amin'izay rehefa miseho ny herin'Andriamanitra hoe a dia hitan'ny olona mihitsiny fa tsy hainao le izy satria hainao malefaka. Zay a ny fanetretena indray dia hahatonga anao ho tsara fifandraisana amin'ny fahasoavana. Ozy izy ny Jakoba 4:4 aminaran'i Jesosy. Andriamanitra manome fahasoavana bebe kokoa. Andriamanitra manohatra mpiavinavina fa manome fahasoavana ho an'ny manetritena. Ny fahalemem-panahy dia hahatonga an'Andriamanitra ho eo voninao. Ny fanetretena dia hahatonga ny fomba an'Andriamanitra ombanao. Misy mahasamihafa azy kely ireo. Ny fomba an'Andriamanitra dia tamana eo amin'ny fiainan'ny olona manetritena mametraka ny tenany a ho tsy mahavita tena. Rehefa mandray tsodrano zany ianao hoe ny tompo ane ombanao dia atao velona ny fahatsapana any anatinao hoe tompo tsy vitako rery ty. Dia amin'izay a mipasy voarainao le izy. Eo amin'izay vitanao zany dia tsisy eo ny fomba an'Andriamanitra. Tena akaikinao eo amin'izay vitanao hoe a dia tsisy eo ny fomba an'Andriamanitra hoe. Fa amin'izay tsy vitanao kosa hoe a dia eo ny fomba an'Andriamanitra miasa hoe. Pitsara 9:10 ka hatramin'ny 9:12 ary io Gideona. Tompo ataoko ahoana ny famonjy Israely? Ny mpianakaviko malahelo indrindra Manase, zany kely indrindra amin'ny ankonany raiko. Raha ny avy aty amiko tsy misy antenaina. 9:12 ny réaction an'Andriamanitra to dia mazava be. Ombanao a. Ohatrany hoe niandry an'izay vavalatsaka izay fotsiny Andriamanitra hikonfirmeny fa zay mihitsy no fidianako anao. Ianao tsy mahatsapa tena ho mafy be io, fa ianao mahatsapa tena ho tsy mafy be io a hiankina amiko. Tonga dia miseho ny fomba n'Andriamanitra. Amen. Azo iaina andreo. Avereo ny azo iaina andreo hoe. Azo enarana miaina andreo hoe. Averiko farany amin'ny famitinana, ny olona malemy fanahy dia manana faniriana hiaraka amin'Andriamanitra. Naiza hitondrana-Andriamanitra. Tahaka Moïse, désert tsisy ninninina, fa le conviction Moïse mihitsy a tsy mampaninina ny désert fiaretana kely fa eo ianao. Toy izay maimaika ao any amin'ny confort ny kanana nefa tsy any ianao. Amen. Zay no mahatonga antsika tsy tokony ho maika amin'izay mety ho confort rehefa nitenenin'Andriamanitra fa tsy maintsy holovanao. Aza maika. Miorena tsara ara-pifandraisana sy ara-piombonana amin'Andriamanitra. Ataovy masaka ny fandresen-dahatra ao anatinao fa ny ao am-ponao le miaraka amin'Andriamanitra fa tsy le ho tonga any amin'izay tenenin'Andriamanitra. Tsy hoe maika hoe amen dia efa lasa sady ianao nefa Andriamanitra mbola tsy niaingy. Fa aleo miaraka amin'Andriamanitra fa ny tena mahasoa anao tsy any amin'ny confort eritreretinao fa tsy misy Andriamanitra. Fa eo amin'ny toerana mety eritreretinao fa ohatry misy fiaretana kely, ohatry misy fahoriana kely, fa eo Andriamanitra. Dikan'izay le maha-eo an'Andriamanitra mihitsy ny tokony hisokafo amin'ny fonao amoahanao le fahalemem-panahy hoe tompo le misy anao mihitsy a no mety amiko. Amen. Ny fanetretena dia ianao eo ampiatrena zavatra anankiray miaiky fa tsy vitanao sy ny herin'ny tenanao sy ny herin'ny sainao ary izay mety misy any am-paosinao fa mifiekenao fomba tsotra tompo ty zavatra tokony ataoko ty a iankinako aminao a tanteraka. Amen.
Manasanao hitsanganary a ny amin'ny fotoana antsika androany isaorantsika ny tompo a avafontanao dia mankasitranaandriamanitra. Teneny Jesosy ny amin'ny fifalianao indray nandre azy ny teny a nampatsiaro anao a ny zavatra rehetra tian'Andriamanitra ho tonga fiainanao a ny atonga antsika amaly ny antsony sekoly ny tenen'i Jesosy hoe mianara amiko fa za malemy fanasa tsy miavonam-po mba ho isan'ny mpianatra mpankatoatsika mahita vokatra eo am-pampiarana. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy ny fotoana androany maraina mankasitraka indray ny amin'ny sekoly-toetra misaotra fa mahasoa anay ny sekoly-toetra nampatsiahivanao anay tokoa fa tianao zay hiaina fahalemem-panahy mba tonga ny fanatrehanao ho eo foninay a ary tianao zay hiaina fanatretena mba tonga ny fanatrehanao a omba anay. Misaotra fa voahomanao amin'ity taona ity ny tsara indrindra rehefa manaiky ny any anatinay aneo ny tsara indrindra avy any anatinay ihany koa. Ndreto tsy tompo manavao hatrany fa amin'izay ohatrehana androany amin'izay ohatrehana amin'ny terinandro ity eny tompo amin'izay ohatrehana amin'ity taona ray manontolo ity a dia ny miaraka aminao tompo ny safidinay sy ny etaetanay ary ninoninona mety ho challenge sy defi miandry a tsy mahavita teny zay fa le tena miankina aminao amin'ny zavatra rehetra amin'ny fotoana rehetra sy amin'ny toerana rehetra. Taio ndray ny tsiraray avy zay tonga nanatrika amin'ny fotoana androany ho afaka hampiatra ny fahamarinan'ny teninao a eo amin'ny fiainana andavanandro, mety any amin'ny fandraharana, mety any amin'ny fianarana, eo amin'ny fitaizana ny ankizy a, eo amin'ny fiainatokantrano, eo amin'ny ara-pahasalamana, ataovy mahatsapa ny tsiraray avy a fa eo ianao te hiaraka aminy ianao ary aoka hisokatra avy eo anatin'ny fony ny etaeta mba hamantarany tokoa fa raha tafasaraka aminao zay a dia tena tsy mahay manao na inona na inona. Amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy velona masa sy manan-kery avy Nazareta. Amen. Mahazo toerana vetivety a anao fanatitra tsika ho voninahitro ny tompo a dia fotoana antsika manaraka zoma zao trampoky n'olona lakely dia aorianan'izay sabotsy maraina communion sainte seine trampoky n'olona lakely ihany koa a. Dia efa tonga eto pasteur atao fa raha sitrapon'ny tompo a amin'ny zoma io a afaka pitapitaina any amin'ny namana ihany koa zany a. Amen. Mora afaka mihitsy ihany koa moa ianao dia mainka tena mety sy soa indrindra anasana antsika mpitiavana ho tonga eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Mianara amiko iny tompo a fa za malemy fanahy sady tsy miavona am-po. Petera rehefa nahita an'i Jesosy mivoaka avy tao anatin'ny tafiotra dia hita ny fahalemem-panahiny. Aleony any anaty tafiotra fa any Jesosy. Moizy indray aleo any amin'ny dezera tsy misy ninninina fa any Jesosy. Daniel aleony any andavaky ny liona misy liona mampatahotra fa any Jesosy satria ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra nijoroany hoe zay tsy mandoalika dia zao dia zay mandoalika zany dia vonoana. Ozy izy Daniel hoe bon raha mandoalika eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny tsy mety a dia aleo mandoalika eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra lavaky ny liona. Dia aleo any andavaky ny liona fa eo Andriamanitra tio izay ny amin'ny latabatra miaraka amin'ny mpanapaka fa tsy eo Andriamanitra. Matsiaro ohatran'ny hoe tantara mola izy zany fa anairana antsika amin'ity anio ity a mainty hoditra andeha hivavaka nangetahita be izy tonga teo amin'ilay fiangonana. Ilay fiangonana tonga dia fiangonana fotsy hoditra dia vao nitsofoka tao izy dia tena tonga dia somary nisy ina moa rasisme ina moa zay fanavaka vaham-bolokoditra dia nalahelo be le rahalahy mainty hoditra dia mandeha zany le fotoana fa misy tsindrim-paingitra foana hoe zao hanina tena aseho mihitsy zany hoe tsy bienvenu e dia nivoaka izy ao Jesosy tena malahelo be tsy afaka mba niombona taminao akory tao anatin'io fiangonana io. Teo izy Jesosy aza matahotra fa nazahako ary tsy ao. Donc zany ty lehilahy ty a tsy le mahamainty hoditra azy le resahako fa le izy ohatry mivoahilika fa tena nangetaheta tany amin'izay nisy an'Andriamanitra no nandehanany. Tany ivelan'ny fiangonana izy ohatry mampime ny ivelan'ny fiangonana tsy ahitana ny tompo ve foziny tompo hoe any amin'ny fo madio any no miseho fa tsy any amin'ny fo rasista. Any amin'izay misy an'Andriamanitra no ataovy misy etaeta ao anatinao tianao izy ianao. Amen. Manetretena foana manekefa ny zavatra tsy vitanao afaka anampy Andriamanitra. Ny zavatra andrasana eo le miteny fotsiny hoe tsy vitako le izy fa tsy hoe za tsy ianao, tsy hoe za tsy ianao fa za tsy vitako. Raha ho ataoko io tsy vitako dia tonga Andriamanitra anampy anao ampanao anao an'ilay izy dia vita le izy ary isongadina be mihitsy hoe izy ny tompony andraikitra ny fahavitan'ilay izy satria niantso azy ianao. Da tsika jery amin'ny Peterany rehefa dobo tanaty rano amin'izay
aninona ny antso izy tsy belobe eo zay efa apôstôly voafidy ny tompo ka tsy maty anaty rano aty zay de voatelona daholo le ranomasina ray manontolo fa nitsotra izy hoe Jesosy vonjeo de tonga avy an'ny tompo de naka azy de retinareo hoe Jesosy efa eny ambony rano maka ampoint Petera bata amin'ny Petera avy tao fa tsy niletika de avy eo rehefa tonga teo akaiky ny Petera de ny sakambiny dao tsika iverina anaty sambo am'izay Alleluia. Hiaraka aminao Andriamanitra amin'ity taona ity. Ary mahita fa ianao koa an-tsitrapo sy an-tsafidy, hiaraka amin'Andriamanitra koa ianao. Tsy saraka amin'Andriamanitra ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsangana dia raisiny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy. Tononona ny fisehoan'ny natiran'Andriamanitra avy ao anatinao ahafahanao marisika sy mazoto mamoaka ny toetran'Andriamanitra sy ny toe-panahy efa natobaka ao am-ponao araka ny voalazan'ny Romana 5. Manomboka amin'ity maraina ity, hoainao ny mamoaka fahalemem-panahy sy fanetretena avy ao anatinao tahaka izay naseho an'i Jesosy rehefa noarana maro izay nomeny androany. Manonona amin'ny anaran'i Jesosy efa malemy fanahy ianao. Manonona amin'ny anaran'i Jesosy efa tena manetry tena ianao. Ary iseho ny herin'Andriamanitra ho tamana eo amin'ny fahalemem-panahinao, iseho ny fahasoavan'Andriamanitra tamana eo amin'ny fanetretenanao. Mahita fa amin'ity taona ity raha voazonao tsara zany style de vie zany, voan'ny fiainanareo Andriamanitra ary ombanareo Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Zareo ny fahasoavana, fa ny fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao anareo. Amen dia amen. Teny Jesosy daholo.